izao dia iteny amintsika vahoaka malagasy ny flo Rajaonarivelo Piero. Izao Piero Rajaonarivelo dia manambara fa manomboky ny any dia hanatoka ny vahoaka ny fahasalamana amin'ny alalan'ny Centre de Santé de Base na CSB ampiroboroboana ny fisoroana ny valinaretina jiaby ka arak'izany dia ampiana mba nomena asa be ny reny amin'ny korana fagnabeazana ara-pahasalamana. Piero Rajaonarivelo, izy ny tena izy.